Hitondra ny hevina mahakasika ny fahatongavan'ireo mpanaramaso ny fividianana avy amin'ny vondrona eropeana ity avy eo amin'ny CENI ilaza andriamatoa fanovakotondrazana avy amin'ny CENI fa zava-dehibe ny fisian'ireo mpanaramaso ireo saingy tokony ajana ny lalana velona misy eto amin'ny firenena ny hetsika izay ataony izy ireo. Ny observateur zany iny anisan'ny anankiray lehibe zany a iverina hoe iverin'ny CENI atsaratsara le fanatanterahana fifidianana sy ny mangarahara ka reo le observateur reo a raha ny Union Européenne manokana ohatra zany zao vao tonga ny lehibe ny mpanaramaso dia efa niona taminay tao amin'ny CENI. Zay zany amin'ny akapobeny le fomba fiasa hoe raha misy ny lafinjavatra tindrareo fantatra dia misokatra ny varavaran'ny CENI. Zay ihany koa moa zany tsy maintsy ataon'ny mpanaramaso rehetrarehetra ahafahany mahafantatra dia miloa hoe manahoana le fikarakarana le fifidianana inavy ny lafinjavatra efa totosa zany ny fepetra efa andraisina iatrehana le fifidianana ka ny CENI zany dia manoka baravarana ho an'ny mpanaramaso na ny avy any ivelany izy na ny eto toerana zay nomeny ny CENI fankatoavana ihany koa. Malalaka ny mpanaramaso eo amin'le fanatanterahany ny asany fa ny ataony any amin'ny CENI zany a mba hahafahany manatanteraka ny asany bebe koa araka nambara teo dia misy fampalalam-baovao zany a tianao fantatra mahakasika ny CENI a raha ny fahafantarana azy ny voalohany indrindra ho an'ny mpanaramaso ohatra zany dia ny mahafantatra ny cadre juridika hitondrana ny fifidianana dia manomboka amin'izay zany le fiaraha-miasa dia ny fampahafantarany CENI ihany koa reo le disposition samihafa zany ny fepetra zay apetraka ahafahana miatrika ny fifidianana eo amin'ny lafin'ny opération mihitsy zany tianao resana.